Riavako malala ao amin'ny tompo, ho ampitomboana ao aminareo mandrakarivana ny fahasoavana sy ny fiadanana. Avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Filazany tsara tena izy, finoana iainana. Filazany tsara tena izy, finoana iainana. Zany no asongadiny mofinainantsika anio. Tesalonianina voalohany toko voalohany, ny andininy voalohany hatramin'ny 10. Filazany tsara tena izy, finoana iainana. Nampiaiky volana ny apôstôly Paoly ny nandraisan'ireo mpino tao Tesalonika ny filazany tsara. Azo lazaina fa filazany tsara tena izy no noraisin'izy ireo fa nariny ny fanompo-tsampy. Tatsika eo amin'ny andininy 15 zany. Ireny ihany no milaza aminay dia izay fidirana azonay ho aty aminareo sy ny nialanareo tamin'ny sampy iverenanareo amin'Andriamanitra mba hanompo an'Andriamanitra velona sy marina. Nialan'ireo mpino tao Tesalonika ny sampy ka dia nitodika tamin'Andriamanitra velona, Andriamanitra marina, dia i Jesoa Kristy ilay efa maty sy nitsangana tamin'ny maty ary antenain'izy ireo fa mbola handray azy ireo ihany koa. Arak'izany dia hita taratra fa tsy filazany tsara sadasada, tsy filazany tsara nofinofy, fa filazany tsara marina, filazany tsara ny Jesoa Kristy no raisin'izy ireo. Vokany, tsy tamin'ny teny ihany no nahatongava ny filazany tsara tao aminy, fa tamin'ny asa, tamin'ny finoana, ary dia tonga ohatra tamin'ny toerana maro mihitsy ny asan'ny finoana nataon'izy ireo. Tonga hatrany Makedonia sy Akaia ary tany amin'ny tontolo hafa rehetra zany. Ny fijoroana vavolombelon'izy ireo dia tsy tamin'ny teny ihany fa tamin'ny asa ihany koa. I Jean Calvin raha nanao fanazavana momba izao vokatry ny finoana teo amin'ireto kristianina tany Tesalonika ireto dia milaza fa asan'ny finoana ao anatin'ny fo mihitsy hoy izy ny asan'izy ireo. Laza azy eto manko dia hoe tsy mitsahatra mahatsiaro ny asanareo amin'ny finoana sy ny fikelezanareo aina amin'ny fitiavana ary ny faharetanareo amin'ny fanantenana ao amin'ny Jesoa Kristy tompontsika eo mason'Andriamanitra raitsika. Eo amin'ny andininy 13 no misy an'izany. Fa fantatray fa ny fifidiananareo fa ny filazany tsaranay tsy tonga tamin'ny teny ihany fa tamin'ny hery koa sy ny fanahy masina ary ny fahatokiana be. Tena nivadika fiainana ny filazany tsara no raisin'izy ireo. Io ilay antsoina hoe filazany tsara iainana ka tonga hita maso sy hita taratra ary nampiaiky volana izao tontolo izao mihitsy nilaza ny finoana izy ireo. Riavako malala ao amin'ny tompo, miankina tokoa amin'ny filazany tsara no raisintsika ny fiainantsika izany andavanandro. Raha tena filazany tsara tena izy, raha tena filazany tsara ny Kristy marina, dia manambara fa misy asany eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Mivadika finoana tena izy, finoana miasa, finoana azo ianteherana izany amin'ny fiainantsika andavanandro. Impirimpiry tokoa moa tsika riavako no nandre ny tenin'Andriamanitra izay filazany tsara toriana amintsika isanandro. Impirimpiry isika no mahita sehatra ahafahana miaino ny filazany tsara, fa moa tena raisintsika ho filazany tsara marina ve ny teny? Moa tena mandray an'ireny teny ireny ho amin'ny fiainantsika andavanandro tokoa va isika?
moa mamadika ny teny izay norenesina ho asa mivaingana eo amin'ny fiainantsika tokoa va isika. Be deaibe no miaino ny filazany tsara ary toa mijanona ho teny fotsiny ihany, toa mijanona ho enona fotsiny ihany, fa tsy hita taratra, tsy hita mivaingana eo amin'ny fiainany. Toa tsy iainany akory aza izay norenesina, toa tsy iainany akory izay novakiana, notoriana, nozaraina taminy. Ny tena kristianina marina ry havako dia tsy izay miaino tenin'Andriamanitra fotsiny, fa izay mamadika ny tenin'Andriamanitra no enony ho zary fiainana amin'ny fiainany andavanandro. Fiainana feno finoana, fiainana feno fitiavana sy fifankatiavana amin'ny fiainana andavanandro, fiainana feno fanaova-tsoa, feno fiahiana sy fitsonjovana ny hafa. Eny, fiainana izay mampirehare ny apôstôly, satria nilaza ny finoanareo dia tonga manenika izao tontolo izao. Andehana ry havako, avadio asa ho fijoroana vavolombelona ny finoana izay efa nanananao. Lay filazany tsara tena izy no raisina, lay tsy mamitaka, lay sady mamonjy anao no mamelona anao raha teo. Deo n'Andriamanitra irerian'ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Lehibe sy mahatalanjona ny asanao Andriamanitra. Lay Andriamanitra mihevitra anay, mitsinjo anay, lay namonjy anay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay. Misaotra anao izay noho ny amin'ny lazan'ny finoan'ny fiangonana tany Tesalonika, izay nahafahany nampamirapiratra ny finoana tao anatiny noho ny aminao Jesosy, lay ninony sy nekeny ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Izany ihany koa nitondranay ambavaka ny finoan'ny fiangonana ankehitriny mba ho afaka haneho ny finoany amin'ny alalan'ny asany, fa tsy hijanona ho finoana enona sy toriana fotsiny. Vavaka izay ry Andriamanitray, ho an'ireo rehetra izay mila ny famonjenao, entinay ambavaka aminao manokana, ireo rehetra izay tsy salama ao anatin'ny aretina, ao anatin'ny famoizam-po, miady mafy amin'ny aretina sarotra sitranina, ianao Jesosy hijery azy ireny. Ny dokotera mitsabo fa ianao no manasitrany, ary inonahay fa mandray an-tanana ny mpanompo mitaraina aminao. Dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen.